Ti atsika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika. Ti sika fanifasoa vanandriamanitra miaraka amintsika no izo atsika sanjivaky. Ti atsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous. Délivre-nous de tout. Pas si si que toi. Quand pas choix, mon adjamantra, yara comme si. Si si que toi, pas choix, mon adjamantra. Fa olo raika tokotra risika ao aminy fianakaviana iray ao aminy tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa lay mpiantony tsara ranolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerey, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Misy zaza teraka ho antsika ka zazalahy no nomenantsika, napetraka eo antsoro ny fanjakagna ary antsogno hoe mpitondra ilay afatra lehibe izy, izay toko fasivy. Fa le magnano mbalatsara antsika mianakavy izay misafidy magnaraka tsy tapaka anyty onjam-peon'ny radio fagniry ity. Mbola tsara abatsika jiaby ararabegny antsika tratrany ity andra lehibe ankalazagna ny nahaterahan'ny mpamonjy ilay teny tonga nofo zanak'Andriamanitra tonga agnavotra atsika. Rabegnantsika tratrany ity noely fety magnetrikitriky ankalazantsika ato agnatin'ny eglizy katolika indrindrandrindra. Enganeke samby ahita fahasoavagna amin'izao fahaterambaovao fahaterahan'ny zanak'Andriamanitra izao atsika, ka ho terabaovao koa atsika hiala amin'ny fahotagna zay mangejantsika, ary iroso amin'ny tsaratsara kokoa miaraka amin'i Jesosy zazakely zay tonga agnavotra atsika olombelogno izegny. Amezan'ny eglizy loahevitra atsika amin'ny fankalazagna magnetriketriky ny any ity, miantso antsika mba ho retampo aminy ny zanak'Andriamanitra. Tieny ny havanantsika, tieny ny iraisantsika, ny ombonantsika olombelogno rehetra ho tahaka izy Andriamanitra Trinité masigny atambatra zegny fitiavagna lehibe zegny. Ho regnintsika amin'ireo tenin'Andriamanitra rosin'ny eglizy amintsika amin'ity fankalazagna ity siara ny famoaboasigna iloha hevitro araha ny fampianaragna sotoriteniny ray aman-dreny ary sevaika monseigneur Benjamin Marc Ramarson. Ndao ary ho tandrinesantsika ireo tenin'Andriamanitra ireo. Fankalazagna ny tenin'Andriamanitra bokin'izay mpaminagny ao amin'ny toko faharoa amby dimampolo. Endre izany atsaran'ny tongotry le hiraka egny an-tendrombohitra, izay mitory ny vaovao mafaly dia ny fiadanagna, ilay magnambara ny fahasambaragna, ilay mitory ny famonjena, ilay milaza amin'ny siona hoe manjaka ny Andriamanitrao. Ny feon'ny mpitilinao manandra-peo izy ireo miara-miobankafaliagna, satria
hitany maso ny fiverenan'ny tompo Osiona. Miara-miobankafaliana ary Jerosalema rava, fa ny tompo efa nampionona ny vahoakany sy efa nanavotra any Jerosalema. Nasehon'ny tompo ny sandrin'ny fahamarinany, iariary eo mason'ny firenena rehetra, ary ny farany tany rehetra ahita ny famonjen'Andriamanitsika. Izany ary ny tenin'ny tompo isaorana ny Andriamanitra. Taratasy ho an'ny kristianina Hebreo ao amin'ny toko voalohany. Fahiny tamin'ny fotoana sy fomba samihafa dia efa niteny tamin'ny razantsika Andriamanitra tamin'ny vavan'ny mpaminany, fa amin'izao andro faran'izao kosa indray dia tamin'ny zanany no nitenenany tamintsika, dia ilay nitendreny ho mpandova ny zavatra rehetra sy nahariany an'izao tontolo izao. Io zanany io izay fa mirapiratany voninahiny sy mariky ny tegnany ary manoana ny zavatra rehetra amin'ny herin'ny teniny, dia mipetraka eo ankavanan'ny fiandrianany masina agny amin'ny avondrindra noho ny avy nanao ny fanadiovana ny fahotantsika, ka natao ambonin'ny hôtely arakaraka ny fahamboniany agnarana nolovany, fa tsy tahaka ny azy ireo. Fa anjeliza no mba nilazan'Andriamanitra hoe: zanako ianao, izaho niteraka anao androany, sy ny hoe izaho ny reny ary izy no hozanako. Ary rehefa nampiditry ny lahy matoa aty ambony tany indray izy, dia manao hoe: oka hitsoaka azy ny anjelin'Andriamanitra rehetra. Izany ary ny tenin'ny tompo isaorana ny Andriamanitra. Evanjely masina ny soratan'ny masindady Joany ao amin'ny toko voalohany. Tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny dia tao amin'Andriamanitra, ary Andriamanitra ny teny. Tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany izy, izy no nahariana ny zavatra rehetra, ary raha tsy izy tsy nisy ary ny zavatra ary rehetra. Tao amin'ny fiainana
ary ny fiainana no fahazavan'ny olona. Ary mamirapiratra amin'ny meziny ny fahazavana fa tsy nandre azy ny meziny. Nisy lehilahy anankiray ny rain'Andriamanitra, Joana no agnarany, tonga ho vavolombelogno agnambaran'ny fahazavana izy mba inoan'olona rehetra no ny teniny. Tsiza nefa ny fahazavana fa tonga vavolombelogno magnambaran'ny fahazavana fotsiny izy. Fa ny teny ihany no tegna fahazavana izay magnazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao, nefa tsy nalala azy izao tontolo izao. Tonga teo amin'ny olona izy fa ny olona tsy nandre azy. Fa izay rehetra nandre azy dia nomeny fahazoana ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny agnarany ka tsy mba nateraka ny ra na ny sitrapon'ny nofo na ny sitrapon'ny olona ireo, fa nateraka avy amin'Andriamanitra. Ary ny teny tonga nofo ka nonona taty amintsika, ary ny banjina ny voninahiny izahay dia voninahitra tahaka izay nyzakainy zanaka lahy tokana avy amin'ny reny, sady feno fahasoavana sy fahamarinana izy. Nagnambara azy Joany ka niantso nagnano hoe, izy lay nolazaiko hoe izay avy ao aoriako dia efa tonga eo alohako satria talohako izy. Ary avy amin'ny hafenoany no nandraisantsika rehetra fahasoavana miampy fahasoavana, satria ny lalàgna moa nomena tamin'ny alalan'i Moizy, fa ny fahasoavana sy fahamarinana kosa dia avy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Tsy dia nisy nahitan'Andriamanitra na oviagna na oviagna, fa ny zanaka taokana izay ao agnatin'ny re ihany no any nagnambara azy. Izany ary ka ankalazantsika ny tenin'ny Tompo, derany ho anao ry Kristy. Ry kristianina havana, ankafaliana, ankaravoana tokoa no anolorako ny fiarabana sy ny firaresoa ho asika olo raika ziaby amin'izao andro noely. Noely fety lehibe ho antsika, ary indrindraindrindra moa amin'izao taona masina ny misiona izao, i Jesoa Kristy lay olona faharoa ny Trinité masina no misionera voalohany, satria izy no inirahin'Andriamanitra ray eto anivosika, ka Andriamanitra eto anivosika no ankalazaitsika amin'izao noely izao. Emmanuel no anarany, hoy isika naverimberintsika zany tamin'ny sasakalina, ka faly ravo miarahaba asika amin'izao noely izao. Fa indrindra moa amin'izao idirasika ankalazasika ny fahazato taonany EVT, ankalazasika ny kongresy eukaristika, ny eukaristi dia noely isan'andro isaky ny mankalaza ny eukaristisika, dia Andriamanitra eo anivosika. Ka izay no ankalaza isika amin'izao noely izao, ka tsy misy vaovao lehibe mihoatra an'izao ankalaza isika izao, ary mihoatra noho izany filazana fa Emmanuel, Andriamanitra miara-monina amintsika. Dia faly miarahaba asika rehetrarehetra, ary isika sikiraikiraiky vita batemy, satria isika ihany koa no isika vita batemy dia Kristy mpiarabelona amin'olona. Ary averimberintsika matetika fa ny teny hoe kristianina de avy amin'ny Kristy, zany hoe olona raika amin'ny Kristy, ka ankafaliana ihany koa no iarabana sika, satria fetitsika rehetra androany. Ary asongadina kosa nefa ireo zay mitondra ny anarana hoe Noely sy Emmanuel, satria nandray ny anarana Andriamanitra izy ireo.
ka izany no ankalazaisika ry kristianina havana, ary na ireo zay sy mivavaka aza na dia ireo zay sy kristianina aza dia faly mankalaza an'izao noely izao, satria araka ny vakiteny faharoa taratasin'ny Hebreo dia naniry dia naniry hatramin'ny voalohany ny zanak'olombelona rehefa nanota isika dia nikatsaka mandrakariva ny fomba azahoantsika hifandray amin'Andriamanitra, sy tony tokoa ny fosika raha tsy ao amin'Andriamanitra, satria noarian'Andriamanitra mitovy endrika aminytsika, ary tsy mahagagary ry kristianina havana isika zay mitandri izao fampianarana izao raha nanaiky ho tonga belona ny zanak'Andriamanitra, satria sisy lalakafa afahany afahatsika miombona amin'Andriamanitra raha sy amin'ny alalany fantatrasika fa sy atakatra naovinanaoviana an'Andriamanitra isika. Izay ny fahotana nataon'ireo zay nihezaka nanao ny tour de Babel, zay tilikambon'ny Babel anankarana an'Andriamanitra, tsy ho takatra tsika naovinanaoviana Andriamanitra ary fantatra Andriamanitra izany fandresika izany, izany hetaheta sy mety tony ao amintsika zany, ka noho ny famindrapony ary noho ny fitiavany dia nidina izy, ary zay nidika ny hira manakoako ataotsika ny lapan'ny lanitra zao de mivoa, zany hoe izy no namoany varavara rano marimarina koa namoany fony ao amintsika izy, ary dia Jesosa lay fon'Andriamanitra tonga eto amintsika, ary dia izay ny vaovao mahafaly noely ka ny zanany izay araka ny voalazany taratasin'ny Hebreo no tonga eto anivotsika. Ka sy ho antsika mahalala fosiny anefa araka ny vakiteny voalohany fa ho an'ny olombelona rehetra, satria noarian'Andriamanitra itovy endrika aminy isika rehetrarehetra. Ka izay no antitra teriny ny vakiteny voalohany bokyny Izaia mpaminany, ahitany famonjen'Andriamanitra ny vazatany rehetra, ary izany ny vaovao mahafaly ka iza raha isika tonga nofo tokoa ny zanak'Andriamanitra, ary zay no nalalintsika nandritran'izay telo volana zay, ary mbola mety itoizantsika le tapany voalohany amin'izao dia sady ady irosoantsika amin'ny fankalazana ny fahazato taona sy ankalazantsika ny kongresy eukaristika. Ady hoy isika satria maro ny zavatra manakasakana sy afahasika mandray ny teny eo anivosika dia Kristy, ary dia izay indrindra no nasehon'ireo vakiteny nandritran'izay fiaviana zay, ary zay no nanomezana ny eglizy an'ireo modelo asika i Joanny Batista mpieloha lalana, zany hoe afahasika anomana araka ny fampianaran'i Joanny Batista, ary indrindra koa araka ny fiainan'i Jean Batista, fa sy maintsy misy ny fiafiana ary sy maintsy misy ny fibebahana fibebahana, ary dia izay ny nampirosiana antsika, ary dia mbola nomizana atao izay famporosiana izay, satria ady amin'ny rasa. Inona moa izay rasa izay? Ilay fahotana. Ny fahotana dia tsy inona fa ireny fialonana eo amintsika ireny ka manapotika ny fiainantsika, ny avonavona, ny fitiavantena ka mahatonga an'ireny alatra isan-karazany, mahatonga an'ireny herisetra, fanilikiliana ary fanapotehana ny zava-boary amin'ny alalan'ny motro, amin'ny alalan'ireny teviala ireny, ary dia fantatra sika tsara ny vokatry n'io teviala ataosika, io motro ataosika io, potika ny tontolo iainana. Ka raha potika ny tontolo iainana dia potika ihany koa ny fiainatsika, ny fiariana ataosika, ireny fambolena ataosika, ireny ezaka ataosika, fompandrosoana ireny potika noho ny izay herisetra avy ao amintsika zay, ka mahatonga ireny motro ireny, ka na ny tontolo mpifandraisantsika koa aza, ny tontolo mpiainantsika andavanandro, mpiainantsika hitantsika zany eo anivon'ny fianakaviana
ka izay indrindra aoka isika hibebaka ao ary de manana modely sika i Josefa sy Maria. Mety eritreritra sika hoe modely sy ho takatra sanatria izany nomen'Andriamanitra ireo, nomeny fahasoavana koa izy, ka isika koa aza misalasala fa omen'Andriamanitra araka ny voalaza ao amin'ny evanjely ndronesika reny tantara nataosika tamin'ny nandritran'izay noely izay, de hitasika ireo mpiandrondry ny afatry ny anjely amin'ny mpiandrondry aza matahotra izay tokoa izy aoka omposika sara raha te andray ihan'ny Jesosy sika ary te hiady amin'ny rasiny. Aza matahotra fa i Jesosy miaraka amintsika ary vaovao mafaly eo anivosika. Ka dia ho sika marina, mety mahavesatra ny dia, mety sarotra ny dia, kanefa aoka sy ho very lalana isika, sy ho very lalana isika raha mandray ny teny tonga nofo. Ka izay indrindra ny tiako antitraterina eto amin'izao noely izao, ny teny tonga nofo. Inona moa ny dikan'izay ho antsika? Ny dikan'izay ho antsika dia ny tenin'Andriamanitra tokoa no manilo ny fiainantsika, araka io tenin'Andriamanitra vondrenesika androany io, ka sarany amerenana azy kely aoka ho sapasika fa mahary Andriamanitra, zany hoe rehefa mandray azysika dia volavolain'Andriamanitra araka ny sitrapony, ka amin'izay amokatra sara ny fiainantsika. Ary toraka izany koa izy no fahazavana, zany hoe manilo antsika, ka raha mandray azysika araka ny voalazany ny evanjely dia ho an'izay rehetra mandray azy di omena fahazahoana ho tonga zanak'Andriamanitra, de izay mihinona anarany. Ary de izay zany no ezaka ataosika ametraka sara an'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, ka miova ny fiainantsika, zany hoe lay takalo sarobidy dia tanteraka ho antsika sirairay avy. Inona moa io takalo io? Dia i Jesosy zanak'Andriamanitra nanaiky ho tonga olombelona mba hahatonga antsika ho zanak'Andriamanitra. Izay takalo izay dia sy inona fa vokatry ny finoantsika matetika averimberiko izay. Ny takalo dia zavatra mitovitovy no atakalo, nefa eto dia tena very Andriamanitra raha azo lazaina, satria ny takalo eto dia nitoetra mahaandriamanitra azy, nataony tsinotsinona hoy masindahy Paoly amin'ny Filipianina, nataony tsinotsinona izay mba hahatonga antsika ho zanak'Andriamanitra. Ka isika zany mahazo tombony, very ny tombony Andriamanitra raha ataosika amin'ny resaka takalo varotra zany, satria ny varotra moa no ametrahany takalo, de very ny tombosoa, nefa izay ny fitiavana sy misy fetra ao amin'Andriamanitra, ny famindrapon'Andriamanitra sy takapolopolory. Ary de izay noely mampimbaribary an'izay famindrapon'Andriamanitra sy takapolopolorina zay eto anivosika tokoa izy, ary tanteraka araka ny voalaza sika teo la hetaheta-posika hatramin'izay. Ka noho izany ary aoka ho sapasika fa raha mi mandray an'izay tenin'Andriamanitra zay manazava ny fiainantsika, zany hoe araka ny Jesosy, araka Kristy, ka mahatonga sika ho kristianina no anatanterahsika ny fiainantsika. Ary de zay ndika ny famenoana ireny sajoa saota ireny, ireny basiny enina ireny ho fenoansika, de anambarahsika fa miditra amin'ny fiainantsika tokoa Andriamanitra, miditra amin'ny fiainantsika amin'ny alalan'ny fivavahana Andriamanitra. Zay ilay sazoa voalohany. Ny faharoa, miditra amin'ny fiainantsika Andriamanitra raha lalina tokoa ny fiainantsika, raha mifahatra tsara ny finoantsika, misy an'Andriamanitra tokoa ny fiainantsika, mifahatra sara izy. Zay ny fandaliana mpinoana. Ny sazoa fahatelo dia fantatrasika fa ny mandray antanana, zany hoe
miroso lalindalina koa isika amin'ny fikolokoloana ny tontolo iainasika, ny tontolo mpianasika, ny tontolo mpinoasika, ary ao ny asom-pinoana izay ny sazoa fahatelo, ny sazoa fahefatra, dia isika manompo, izany hoe mirotsaka amin'ny alalan'ny fikambanana masina sy zavatra ety ivelany fosiny, ataosika engokaingoko na akanjo asalotra fosiny ny maha fikambanana masina sy mahaferotana antsika, fa tena mirosaka isika. Karaha izay koa ny batenitsika, dia hoentsika manompo amin'ny alalan'ny isika mikatroka ao anatin'ny vomiera nasa fandrindra ny diosezy Maintso, ny justice EP ary ny karitasy, izay aneosika an'izay mahavita batemy asika ka mahatonga asika ho misionera. Ny sazoa fahadimy fantatra asika fa mivory, izany hoe ilaina ny communication sy ny organisation asika, ary de izay izao noely izao azo lazaina fa fomba nanehoan'Andriamanitra an'izay hoe communication sy organisation. Ka io asika mivory io dia fanatanterana an'izay hoe ny teny tonga nofo eo amintsika, ary indrindraindrindra moa ny sazoa fahenina fankalazana, ary dia ataosika araky ny liturgie tokoa ireny fankalazana ataosika ireny. Ka noho izany ary ry kristianina havana, sady faly ravo miarahabantsika ary amin'izao noely izao no sady mitalaony sodranon'Andriamanitra sy ny fahasoavany mba ho latsapaka amin'ny fiainantsika tokoa ireny tenin'Andriamanitra izay manambara fa eo anivontsika tokoa izy Emmanuel. Ka engane irosaka amintsika tokoa izany fahasoavana izany, ka ho noely hitondra fiadanana, fahasoavana, fifankatiavana, fampiavanana, fahamarinana ho antsika tokoa ny izao noely izao, ka hitondrantsika amin'izay fankalazana ny fahazato taona ny EFET izay sy ny kongresy eukaristika. Ka amin'izay de tena ho EOV misionera tokoa isika manorona ETA, dia ny fanjakan'Andriamanitra eto anivon'ny diosesika sy eo anivon'ny fiainantsika andavanandro. Ka dia ho taranaka mpanorona tokoa isika, ary dia mbola mirary joyeux noel amintsika mianakavy, amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina, amen. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsiatsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho itokoatsika isandro vaky tsiatsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, fa olo raika tokoatra nisika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izy soa lay mpiantony tsara raha nolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasafa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamireny, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio.